Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny sabotsy 27 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 28 desambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsirak'i Menabe sy Melaky ary ny distrikan'i Morombe noho ilay faritra andro ratsy mitoetra ao amin'ny lakandranon'i Mozambika. Tombanana hahatratra 45 hatrany amin'ny 55 kilometatra an'ora ny hamafin'ny rivotra, arahina tafiotra indraindray. Anio zoma 26 desambra 2025 hatramin'ny rahampitso sabotsy 27 desambra 2025. Mahazo fampitandremana miloko mena manomboka eo Besalampy hatrany Morombe. Etsy andanin'izany, tombanana hery ny ranomasina eo anelanelan'i Besalampy sy Morombe noho ny alon-drano avy avaratra andrefana. Vinavinaina hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Anio zoma 26 desambra 2025 hatramin'ny rahampitso sabotsy 27 desambra 2025. Mihatra izany ny fampitandremana miloko mena manomboka eo Besalampy hatrany Morombe. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny mpombaomby hatrany amin'ny tanjon'Ankotsy, Andrahona Mahalana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina 1,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy indrindra ny alina. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo miandalana any amin'ny tapany atsimo ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manomorontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Hanorana any amin'ny tapany avaratra. Andrahona vitsy any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina matevina, mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora, mety harahina tafiotra rehefa ao anaty oram-baratra. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy avaratra andrefana. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray any anaty orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.